TV Plus Madagascar, toujours vouloir plus. Ampitiavana tompoko lahy sy tompoko vavy no hitondrana ny iaraba ato anatin'ity fandarana manokana ity. Fandarana manokana iarahan'ny TV Plus Madagascar sy ny Humanité Inclusion. Mikarakara amin'ity andro ny voalohany volana mai ity. Miara manolotra amiko ny fandarana amin'izao alina izao sy velara andre mazava miarabanao. Mirabanao Abraham Razafy ary mirabasady ireto vahiny izay asain'ny TV Plus Madagascar sy ny Humanité Inclusion amin'ity androany ity. Miaraba ihany koa antsika rehetra mpijery manaraka izao fandarana manokana izao. Misa efatra amin'ireo vahiny izay nasaintsika Abraham Razafy amin'ity androany ity. Resaka manokana isika mikasika ny fampidirana misehatry ny asa ireo olona manana fahasembanana. Vahiny voankasika anatin'izay tokoa moa no nezahantsika nantsoana ho amin'ity androany ity ary dia ankasitrahanay sahady ny famarinareo ny antsonay ho amin'ity androany ity. Vahiny voalohany amin'izany Ramatoa Fanjarazakabona izay mpandraharaha izy sady renim-piainy AFAM. Mirabanao tompoko. Mirabanao Sibela, miraba koa anao Abraham Razafy, antsika rehetra izay manaraka nyity fandaharana eto amin'ny TV Plus ity dia mirary fahasoavana lehibe tokoa amin'izao andro iraisam-pirenena ho an'ny asa izao. Mankasitraka amin'ny fanasana. Tompoko. Vahiny ihany koa docteur Mahandro Mananandriana Velo, talen'ny CNFPPSH na ny Centre National de Formation Professionnelle pour les Personnes en Situation de Handicap. Mirabanao tompoko. Miaraba anareo mianadà, miaraba antsika vahinina saina, miaraba anareo ihany koa izay mijery izao fandarana izao amin'ity fotoana ity ary miaraba manokana ireo olona manana fahasembanana izay mijery ihany koa tratra ny fitiny asa. Vahiny ihany koa androany Andriamatoa Liva Rabearson, area manager anivon'ny Humanité Inclusion anivon'ny atsinanana. Mirabanao tompoko. Tompoko, faly miarabanao mianadà, miarabantsika izay misehatra ary eto amin'ny plateau an'izao, miarabantsika mpijery ihany koa amin'ny izao fotoana izao a. Miaraba manokana ny olona manana fahasembanana amin'ity andro ankalazana ny fetin'ny asa ny resantsika azy fa isan'ny mankalaza izany koa isika amin'ity andro roany ity. Ary ny vahinina maly somatsara ihany koa ny fanasantsika ho amin'nyity androany ity. Izy dia talemisahana ny olona manana fahasembanana eo anivon'ny ministeran'ny mponina Andriamatoa Rakotoaravony Aingoniriana. Mirabanao tompoko. Miaraba Abraham Razafy, miaraba Sibila Andrimazava. Isika rehetra any an-tokantrano a, isika vahinina saina dia faly ihany koa miaraba anareo rehetra eo amin'ny sehatriny asa amin'izao andro natokana ho amin'ny asa izao. Ankasitrahana feno araka izany ny famalianareo ny antsonay ho amin'ity androany ity tsika dia iresaka indrindrindra mandidina izay hoe fampidirana ny olona manana fahasembanana eo amin'ny sehatry ny asa izay inona dia naolana mitranga. Isy ihany koa ny fanadiadiana izay ho arahantsika amoaka ireo tarehimarika maro isan-karazana. Aneo ihany koa Abraham Razafy ny mikasika ny fijoroana vavolombelo ireo olona manana izay fahasembanana izay izay tafiditra soamantsara anatin'ny sehatry ny asa. Andeha alarotsika anaraka fanadiadiana iray. De la population mondiale possède une forme de handicap. Et jusqu'à 80% des personnes handicapées en âge de travailler sont exclues du monde du travail. Bien que les initiatives internationales et les lois nationales fournissent des normes aux entreprises pour garantir l'inclusion des personnes handicapées, il reste encore un long chemin à parcourir. L'exclusion des personnes handicapées du marché du travail coûte jusqu'à 2000 milliards de dollars par an. Alors que leur embauche favorise l'accès à de nouveaux talents, développe l'innovation et la rétention dans les équipes et donc profite à tous. Forte de 4 décennies d'expérience à travers 60 pays, Handicap International Humanité et Inclusion met son expertise et ses connaissances au service des entreprises pour les aider à mettre en œuvre des pratiques d'emploi inclusif. Nous avons testé et affiné notre approche de l'emploi inclusif dans différents pays, afin qu'elle puisse être reproduite par des entreprises du monde entier. Nous fondons notre approche sur ce que nous définissons comme les trois piliers de l'inclusion. Accessibilité, participation et non-discrimination. Nous accompagnons les entreprises à travers des outils personnalisés. Politique et leadership, ressources humaines et management, culture interne, accessibilité physique et numérique, et partenariat spécialisé. On
En améliorant leurs pratiques dans ces cinq dimensions, les entreprises gagnent en inclusivité et l'inclusivité leur est bénéfique. Nous avons accompagné plus d'une vingtaine d'entreprises sur l'emploi inclusif, tout en partageant des bonnes pratiques et en développant des outils innovants. Ensemble, nous pouvons faire de l'inclusion dans le monde de l'entreprise une réalité. Izaino fanadiadina yengatsika amin'ny adievitra ho amin'ny ity fandarana manokana ity raha ny antotanisa izay navoaka ny teo anivon'ny RGPH3 tamin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo dia mandidina ny dimapolo faingo sivy isanjaton'ireo olona manana fahasembanana ihany no tafiditra eo anatin'ny sehatry ny asa. Mety misy antony manokana matoa mbola zay tare imarika izay no niseho ary izany no resantsika ao amin'n'ity androany ity hoe inona no antony tokony ampiasana ireo olona zay manana fahasembanana izay eo anatin'ny sehatry ny asa, inona ny koa narahantsika tamin'ny fanadidiana teo fa afaka mitondra miaratsiana amin'ny teny frantsay hoe apport ho an'ny ireo orinasa zay hiasany ny olona zay manana fahasembanana izay avetrany angamba mandeha totika atao amin'ny herivan'ireo mpandraharaha satria matetika ny fantaniana hoe noho ny atao hoe klema ananan'ireo olona manana fahasembanana ireo no sakana tsy hahafahan'izy ireo miditra anatin'ny sehatry ny asa mitombona ve izay a inona koa no hoe antony mba hahafahana misintona ireo manana fahasembanana mba hiditra sy tsy voasakana ao anatin'izay sehatry ny asa izay. Ie, misaotra indrindra amin'ny fanontaniana. Angamba ny voalohateniko aloha dia hoe ny olona manana fahasembanana amin'izao toetr'andro efa hiainantsika izao angamba ny Sibela dia azo tenenina fa efa nisy ny ezaka natao na teneny fotsiny hoe teo ao anivon'ny association des femmes handicapées de Madagascar zay amaharen'ny mpiaya fa folo taona mahery nisin'io fikambanana io a ary efa miisa enjato mahery eo zany ny vehivavy manana fahasembanana tafiditra ao anatin'ny tambajotra io. Nisy zany ny ezaka avatỳ amin'ny olona manana fahasembanana fa singaniko manokana moa zany ny vehivavy manana fahasembanana. Ny avy aty amin'ny mpandraharaha betsaka ny zavatra mbola tsy fantatry ny mpandraharaha. Ny fampiresaka tamin'ny commission sociale ao anatin'ny vondrona groupement des entreprises de Madagascar ny tenako a satria ny fivondronan'ny vehivavy mpandraharaha eto Madagascar zay tantaniko a dia mpikambana ao anatin'io groupement des entreprises de Madagascar io. Ny commission sociale dia mbola manana mafy fa ao anatin'ny code de travail izay ianatsika amin'izao fotoana izao a article 107 dia tena manosika ihany koa ny orinasa mba hapititra olona manana fahasembanana ny anatin'ny orinasany. Ny olana nefa dia inona? Ny olana dia voalohany alohany tsy fahafantaran'ny mpandraharaha rehetra ny fisiny io article ao anatin'ny code de travail io. Faharoa manarak'izay koa nefany a hita fa na misy ireo article ao anatin'ny code de travail io a dia tsy misy ny décret d'application. Tsy misy décret d'application zany hoe voalohany aloha tsy fantatry ny mpandraharaha hoe misy ny fisiny, faharoa na misy mahalala raha dia tsy misy ny décret d'application interministériel mihitsy ny resantsika eto satria tsy afaka fotsiny hoe hivoaka ilay décret d'application dia ao anivon'ny ministèren'ny travail fotsiny a fa tsy fantatry ny ministèren'ny économie sy ny budget sy ny rehetra zany a ny finance plutôt ny fisiny io lalàna io ary fampiarana lay lalàna. Io lalàna io dia miteny mazava be fa ireo orinasa ny mpampiasa zany izay mampiditra olona manana fahasembanana ao anatin'ny orinasany dia mahazo ataoko anaty faraingo hoe mesure incitative. Inona moa ilay mesure incitative? Tsy fantatra. Zany hoe misy tsy fahalalana, misy zavatra tsy mirindra zany ao anatin'ny resaka code de travail io. Tena ambany be ny tanisa hitantsika teo. Le tanisa nefany a raha tiatsika hivoatra satria tsika mivoy ao anatin'izany hoe développement inclusif zany foana. Tenako manokana moa dia efa mivoy an'ilay izy satria miezaka amin'ny andraikitra izay misy a mpandraharaha lehibeana fivondronana fikambanana sy anatin'ny sehatra tsy miankina miezaka arak'izay azo atao fa io a tena ezaka iarahana.
tsavaty amin'ny mpandraharaha fotsiny ezaka tokony atao fa koa ny olona manana fahasembanana izany tokony mivoaka ao anatin'ny tontolo misy azy efa misy ho any ezaka izay niteneniko teo ny any amin'ny fanjakana ihany koa izany mila izay ilay tenentsika hoe volonté politika tena hoe interministériel satria na misy ary ilay lalàna tsy misy ilay décret d'application dia ohatrany tsy misy ihany betsaka ny azo resahana mombana izy io fa raha azoko hoe fitinina angamba ny avaty aminay sehatra tsy miankina sy amin'ny mahampandraharahana dia hoe tsy sakana mihitsy ny fananana fahasembanana amin'izao fotoana izao ary za manokana dia mampiasa olona manana fahasembanana efa mihoatra amin'ny folo taona izao raha fahasembanana ara-batana no ananany a dia azo hitadiavana toerana mendrika sy mahafe an'ilay asa tanteraka izy tsy ho sakana mihitsiny izany ary eto anivo izao tontolo izao arany a ny fandraisana olona manana fahasembanana amin'izao dia tombony ho an'ny orinasa izay ngamba ny azoko tenenina sibela fa natsidika sy bela teto anatin'ny teny fampidirana hoe raha ny antotanisana voaka ny RGPH tamin'ny farany teo dia 50% ny olona manana fahasembanana no eo amin'izay sehatry ny asa izay nareo nivon'ny manety inclusion ve mahita hoe hitataratra ao anatin'izay RGPH izay ny tena zavatra misy marina ny réalité ozy ny teny frantsay a satria raha ohatra ka amin'ny eritreritra fotsiny izao tsika hoe olona manana fahasembanana izany dia manana kisarisary ao an-tsaina mahita hoe olona mitondra bekia foana dia olona tosika amina fauteuil roulant foana fa betsaka ihany koa ny karazana fahasembanana voaresaka ao anatin'izay ahoana fijerinareo an'izay tarimarika mivoaka izay tena izay ve ny zava-misy marina eto Madagasikara azoko lesana anazy ilay dimampolo isanjato amin'ilay antotanisa amin'ny teny hoe ohatra fa enina isanjato vahoaka malagasy no manana fahasembanana zay zany référence atsika zay tena ambany di ambany raha mitahamarina ny isan'ny olona trapasembana ary betsaka ny olona mana fahasembanana nanao témoigne azy tsy tonga tany aminay na nisy olana atao anatin'ny fomba nanangonana antotanisa tsy tena iny ny anto nresaka atsika fa raha maka référence atsika ny isa farany matahotra andrayn'le RGPH fandrayany isan'ny OMS ohatra 2012 10% no raisintsika ary eo amin'ny 10% 800,000 amin'io a dia jeune moins de 15 ans parmi le 800,000 raiky amin'ny folo isanjato ny ihany ny scolarise izay entiko mampitodika atsika amin'ilay problematika ny handicap rehefa hiatrika asa ary mety mampatahotra ny sehitry ny asa rehefa aveo rehefa ambany taha ny scolarisation de jeune handicapé de ambany koa ny employabilité rehefa hitady zany ny mpampiasa olona manana an'ilay niveau vitsy no compétitif hiatrika asa satria manomboka any amin'le fahazaza mihitsy no tsy voarafitra mirindra ny fandraisana an-tanana ny resaka olona trapasembanana eto Madagasikara ary mila fijery misokatra andraisana an'izany mba ho hita any anatin'ny politika nasionala rehefa miresaka ny fanabeazam-pirenena antsika fa hita ihany koa any amin'ny politika ny fiofanana arakasa sy ny fampananana asa ny sehitry ny fijerena manokana ny olona trapasembanana nandray antotanisa kely a firy ny ankizy manana fahasembanana eny amin'ny oniversité amin'izao ary azoko be hoe vitsy ny tonga any amin'ny oniversité satria izay sary rehetra ny resako teo aloha zay eto Madagasikara eo eo amin'ny 20% zareo no ao anatin'ny association amin'izao 20% ny manera Madagasikara zay avy amin'ny association no nandraisana an'izay a 50% ny ao akatso 50% ao akatso a anisan'ny zavatra anankirainy marihan' zareo tao anatiny ary mampisokatra maso ihany koa ilay izy rehefa mijery hoe firy isanjaton'ireo no tafiditra amin'ny emploi salarié 5% ny ilay effectif no tafiditra amin'ny emploi salarié ny 50% zany a dia chômage ary miezaka miditra any anatin'ny auto emploi miezaka manakany na dia tsy manana n'ilay fond entiny asa izy dia manokatra ny saintsika zany zay mbola isa fotsiny zay resantsika zay par rapport amin'le hoe problematika ny asa ho an'ny olona trapasembanana eto Madagasikara anatin'izay indrindra ny hoe
Voulons vouloir la meilleure journée en jouant les ratons ni yassa aisawaisa ni ezakun fanzakana ni zai fanatatirana ni article on attend zai la lana finiasa rakani nambarani madame fanzakabonatio. Oui, ni par rapport ni la lana muzani fanpecha kini ni côté travail zai ni mission day article 107 rakanteni ni madame fanzakabonatio. Fa ni décret d'application leasing kamba no andasatsika ny fivoany amin'ny session manaraka ho avy eo. Totka tamin'ny docteur Mange isika ny fantanina manaraka satria nambarateo fa any amin'ny resaka fanabeazana dia efa misy lesoka ny eo amin'ny resaka namana fasembanana ianao nefa ny tantana centre de formation raha ny zavatra misy iainan'izy ireo amin'ireny efa ny ve afaka afin de sadi amin'ny sehatrin'ny asa raha ny zavatra efa volavolainao nareo ny vonin'ny centre ireny ho andreo olona manana fasembanana. Ia misaotra ny fanontaniana. Ny CNFPSH moa izany dia organisme rattaché au ministère en enseignement technique et formation professionnelle. Dia formation professionnelle ny tena ataona eo amin'ny CNFPSH. Ny olona manana fahasembanana izany dia liana. Liana aloha amin'ny fiofanana. Izay izany no ny zavatra anankiray a. Ary ny zavatra atolotra eo a dia afaka satria fanifanarakasa. Tsy enseignement technique any eo fa fanifanarakasa. Izany hoe tonga dia fanofanana hiditra eo amin'ny tsenany asa izany ny izy. Dia olona matianina no voaka ao. Misy raha ny hoe satria amin'ny organisme rattaché ny fanjakana misy anankiefatra eto Madagasikara any Sambava, any Majunga, any Tuléara dia fanefany izany io Antananarivo io. Ny antony hoe nisy ny fivoarana ohatran'izay a dia nisy ilay amporoborobona an'izay fampiofanana ny olona manana fahasembanana izay. Mba tsy ho vesatra ny fianakaviany aloha anankiray dia ny fiarahamonina anankiray. Dia araka ny lazaiko teo hoe tsy dia olana loatra satria raha makeny ampandrinomby a io izany efa natao accessible ny infrastructure eo ampandrinomby. Izany hoe ny afaka ary centre inclusif izay eo izany mandray ny olona manana fahasembanana rehetrarehetra. Zay te hiofana ary misy koa olona tsy manana fahasembanana izay dia ma inclusif any azy. Miteny ianao fanabeazana moa teo a izay mihitsy izany ny antony. Hoe ny safidiananay anaovana an'ilay ho centre inclusif fa tsy centre spécialisé.
resaka fanofanana fa eo amin'ny fisokafana amin'ny sehatry ny asa izany no tena olana. Izay indrindra, eo amin'ny fisokafana ny sehatry ny asa no tena olana. Satria ny fanofanana izay manofana. Foana ao dia manana traikefa fa amin'ny izay moa izany ny vocation. Aty amin'ny fanofanana hoe manofana. Fa nefa ny finalité tsy maintsy le miasa. Eo izany misy iarahana miasa na amin'ny zareo atao amin'ny tsy miakana amin'ilay fandraisana an'le olona hiasa. Mila fiaraha-miasa iarahana izany ao koa satria hoe mba ama fanofanaraka sara izay a raha tena tokony izy dia misy fiaraha-miasa akaiky amin'ny miaraka amin'ny sehatra tsy miakana ny fanofanana arak'asa mba ifanandrivo foana amin'ny filan'ny le tsena ny asa ny zavatra anofanana ty fiaraha-miasa aminay aloha misy fa tsy dia betsaka aloha ary amin'izao a fa misy tsiraidray misy efa roa taona zany zay a misy mandray olona manana fahasemba mitombo zay zany no constat hitanay hoe mitombo le ny orinasa mandray an'ny olona manana fahasembana. Misy tranga tantara kely sy Sibilaran'i Mazava tao anatin'ny Facebook moa nahitana an'le izy indrindra misy an'izay olona trapahasembanana izay mpanamboatra an'ireny plaque d'immatriculation ireny izy inoko fa maharaka an'izany tsika izay manao ny Facebook dia noroasin'ny mpiasan'ny commune teo amin'ny toerana niasana izy tamin'izay fotoana izao dia hitan'ny ben'ny tanàna na inandray tsitoaina dia nyrécupérena na nyfirenany raisina moa izany a ary nameny toerina raha ny fahalalako anazy tamin'ny farany tranga madinidinika ohatrany ireny ny amin'ny resaka izay hoe fampidirana ny olona eny amin'ny fiasana izay ny resahany italien'ny CNFPPSH teo moa ilay hoe lasa mandraray izy rehefa fivezany tsy dia miditra loatra ny anatin'ireny sehatry ny asa ireny anatin'ny sehatry ny asa no resahantsika bebe kokoa atao anatiny ity fandarana ity ohatrany ireny raisiko teo fa anaraka n'ity ohatra anankiray ity sika aloha ary ao anatin'ny 10 minitra e minitra eo a araka ity fanadiadiana ity. Afzal, lehilahy marenina iray miasa amina orinasa mpandrafitra hazo no entiny humanité et inclusion anehoana fa afaka miasa ary mahavery tena soma tsara ny olona manana fahasembanana. Ny fahasembanako dia efatra amin'izao voateraka ny nareniny. Lehibe ny fanaraha-masiny kalitaon'ny asa fandrafetany Avzal ao amin'ny orinasa iasana ankehitriny. Naharesy lahatra mpampiasa azy ny fahaiza-manaony ka nankinina tamin'ny zanandraikitra izany. Nandeha nanao testa tato aho dia tsapan'izy ireo fa nety ny zavatra nataoko. Voatsikaritra izy ireo ny fahaizako dia avy eo aho no raisiny miasa avy hatrany. Tena iny izany aloha resaka finition izany izy dia tena talenta mihitsiny iny. Tsy misy zavatra kianina ho an'ny resaka momba ny asa izany hoe resaka finition. Mazoto miasa ary tia ny asa ny Avzal. Maro ireo olona marenina toa azy nefa miasa ao amin'ny orinasa misy azy ka vao maika mampazoto azy izany. Tiako be mihitsy ny asako ato. Izaho rehefa miasa dia manao asa amin'ny fo. Izaho olona mahitsy fijery. Tsy dia tia manao kilavaka aho rehefa miasa fa rehefa asa dia asa. Azo lazana hoe mahay kokoa izy noho ny olona tsy manana fahasembanana azy. Satria miarana samy izany tonga dia concentre izy izany amin'ny asa atao rehetra. Tsy mametraka olana na fanavaka vana mikasika ny fahasembanana ny mpampiasa azy rehefa mandray mpiasa fa dia hanotombanana toy ny olona rehetra ny fahaiza-manaony. Ny ayalo tsy maintsy misy ihany satria ianao vao hiaraka hiasa amin'olona izany tsy maintsy na olona mitovy amintsika rehetrarehetra izao ary dia tsy maintsy manana ihany foana ianao fa nefa rehefa napetaka tamin'ny asa dia voafehany izany. Mbola hitaditady olona kokoa ohatra anazy ary hoe tena namana ohatra anazy mahafinaritra izy. Na olona jamba na manana kilema na olona marenina dia tokony ahavita ny asa rehetra. Mitovy amin'ny olona rehetra ny olona manana fahasembanana eo amin'ny lafiny ny asa.
Ka manentana anareo mpitondra fanjakana aho mba tsy hanelitilika ny olona manana fahasembanana fa hapititra azy ao amin'ny orinasa. Marina, fa nanaraka fifanana momba ny fandrafetana azo nandritra ny heritaona dans le CNFPPSH, la Centre National de Formation Professionnelle pour les Personnes en Situation de Handicap. Ity hivitoerana iadidin'ny ministeran'ny fampianarana teknika sy fiofanana arakasa ity dia mampiofana olona manana fahasembanana amin'ny sehatra maro akoatra ny fandrafetana azo. Ia, iafizalina izany dia tamin'ny taona 1940 no niofana tato. Mariketo fa ny fiofanana izay atao ato izany dia heritaona. Dia tamin'ny taona io izany izy no nandalo teto amin'ity hivitoerana ity izay niofana tao amin'ny resaka rafitra azo. Raha misy noho izany mpampiasa mbola misalasala ny amin'ny fandraisana mpiasa manana fahasembanana dia antoka iray ampandry ny saina ny fisian'ny CNFPPSH. Ny tsara tsindriana dia toy ny olona rehetra vao miditra miasa ihany ny olona manana fahasembanana. Ilaina ampitaina amin'ny hatrany ny toromarika rehetra momba ny asa ary ny fanomanana azy indraindray tsy midika akory fa vesatra izy. Ny olona manana fahasembanana izany dia ohatran ny olona rehetra ihany hoe omena traikefa rehefa azo ny traikefa dia afaka manatanteraka asa. Dia matoa izy nahita asa, amiko izany tsy izany hoe tsara an'ilay izy fa matoa izy noraisin'ny mpampiasa hiasa dia nahafa-po no fiofanana izay nataony ary ahafahany nanao an'ilay asa izay tiany mpampiasa nampanaovana. Tsy maintsy misy fampianarana manokana aloha izany voalohany indrindra aloha dia fitandremantena amin'ilay resaka masinina amin'ilay izy manana fahasembanana tsy dia maheno tsy dia miresaka dia tsy maintsy apetraka aminy izany ilay izy hoe ohatr'izao sy ohatr'izao ny zavatra tokony ataontsika voalohany aloha. Tsy maharo taraikiraiky kely izy eo amin'ilay resaka miasa nefa ny qualité nefa ny azy ny tena jerena satria izay fampianarana tamin'ny voalohany hoe tsika tsy mila zavatra maika izany fa mila qualité mivoaka tsara dia voafehan'izay zavatra izay. Menana azy fotsiny izany ny plan rehetrarehetra dia efa hoe ty dia efa manaraka procédure ianao dia efa tafavoaka. Izy efa napetraka olehibe an'ireo le mpanao finition sy ny rehetrarehetra dia ireo mety mbola tsy mahazo resaka aminy dia tsy maintsy manoratra tanana dia tsy very mandeha ny olona manana fahasembanana rehefa tsara ofana. Raha ny tantaran'ny fahombiazana arakasan'ny avizalina no dinihana dia mila mahay misafidy tsara ny asa mifanaraka amin'ny talentana ny tsirairay. Rehefa izany dia misongadina ho azy izy eo amin'ny sehatry ny asa ary feno fahatokisana ny mpampiasa manakina andraikitra aminy. Izay no tantara ho an'ny olana iray fa avy hatrantsika dia iresaka any amin'ilay olana sy ny any vahaolana. Manahoana mikasika ny fotodrafitrasa mba hahafahana mandray an'ireny olana manana fahasembanana any amin'ireny sehatry ny asa ireny? Matetika manko ireny foana no karazana atao hoe blocage, hoe tsy mifanaraka amin'ny olona manana fahasembanana ny fotodrafitrasa izay ampiasaina amin'ireny orinasa ireny. Tsy misy fijerena vahaolana ve ho anao anareo mpandraharaha manokana mba hahafahana manamora ny fandraisana na ny fampidirana azy ireo ireny anatin'ny sehatry ny asa? Satria raha ny fampiofanana misy, ny fahavononana misy ary amin'izao fiainana sarotra izao tena mila miasa ny olona rehetra, aiza ho aiza ny fijerevana vaholana amin'izay ho anareo mpandraharaha? Ny fotodrafitrasa sy ny fitaovana rehetra ilain'ny mpampiasa mba hahafahany mampiditra an'ireny olona manana fahasembanana ireny any amin'ny orinasa dia ataontsika hoe mbola tena azo tenena hoe tena tsy ampina atao hoe tsy misimihitsy amin'izao fotoana izao. Ny vahaolana mety afaka aroso angamba mba hahafahana misoroka an'izay zavatra hoe voalohany indrindra aloha tsy any amin'ny sehatra tsy miankina fotsiny fa ataontsika hoe anany amin'ny tontolo iainan'ilay olona andavanandro miainga avy any an-tranony mandray fitaterana ho an'ny vahoaka, ny lalana, ny toerana rehetra izay andehanany mahandra-pahatonga ny any amin'ilay orinasa raha ohatra ka voarain'ny orinasa izy. Misy ezaka tokony ho atao amin'ny resaka fanatsarana ny fotodrafitrasa aloha iombonana. Faharoa manarak'izay ho an'ny mpandraharaha mino aho fa raha tafiditra ao anatin'ilay fampiarana an'ilay lalàna misy ao anatin'ilay code de travail isika hoe mesure incitative akoatra ny resaka hetra dia
ni fanomezana koa angamba ny fahafahana sy fanamavanana ny fanafarana fitaovana ahafahan'ny orinasa ohatra ny hoe manana toilette na zavatra ohatra n'izany a accessible ho an'ny olona manana fahasembanana. Mety koa fanafarana fitaovana mety hoe appareillage a mety ilain'ny olona manana fahasembanana satria raha mijerysika teo anatin'ny horonantsary nazeo teo iny a misy ny olona mampiasa beki fa rehefa tonga amina ataontsika hoe any amin'nyriana fahaenina na fahadimy izy a mety efa tena reraka be izy raha ohatra ka mandeha tongotra mety afaka hieritreretina ave hoe misy fitaovana ampiasainy a chaise roulante na misy fomba hahafahany a mivezivezy ao anatin'ilay toeram-piasana. Maro izany ny zavatra afaka hieritreretina fa ny resaka fanamaivanana ny fanafarana entana amiko mety afaka anisan'ny zavatra ny vahaolana afaka hoentina fa mazava ho azy tsy vitan'ny orinasa rerany fa ny fanamaivanana ny tontolo iainan'ny olona manana fahasembanana any amin'ny orinasa fa manomboka any amin'ny tontolo iombonana. Raha ohatra ka ny andeha aka taxi be izy na aka bus izy na ohatran'izay a ho sarotra aminy a mety fotoana laniny ao anatin'ny ny fotoana iaingany ao an-trano mandra-patonga ny toerana iasany a efa lany firy adiny firy izy zany a mihoatra ny olona anankiray a tsy manana fahasembanana. Mbola tafiditra eo koa ny fanelikiliana sy ny fanosehana azy any anatin'ireny toerana iombonana sy ny fitaterana ireny. Zavatra ohatran'izay zany tena mila jerevana ataoko hoe akaiky mihitsy ary aingana dia aingana mbola veriko foana fa mipetraka io ao anatin'ny lalàna mesure incitative. Tsy ny sehatra tsy miankina akory ny tsy te andray a andreny olona manana fahasembanana ireny ary mbola veriko misy olona ohatra ny hoe ny mpandrara efa tena ataontsika hoe engagé olona tena hoe vonona tahaka ny tenako a mba andray andreny olona manana fahasembanana ireny fa io a tsy afaka mijanona fotsiny amina hoe initiative personnel zany. Efa nyzarainy namana tato akaiko tato hoe misy fampiofanana efa atao efa hoentina zany ny olona manana fahasembanana hiditra anatin'ny vonona hiasa zany de ny zavatra tsikaritra nefa de tsy nisy fifampiresahana ambony latabatra na misehatra tsy miankina fanjakana sy ireo ataontsika hoe ny syndika misahana manokana ho an'ny olona manana fahasembanana. Etsika manokana ny orinasa no mahatonga ny ezaka ataony ataon'ilako ato fa tonga angamba fotoana koa mba hipetrahany eo alohan'ny latabatra boribory a mba hahafahantsika mampitombo an'ilay atotanisany resahana teo izay tena hoe mahasadaketra ihany koa raha ho anay ao anatin'ny fanohanana ny olona manana fahasembanana tena ambany dia ambany nytanisa ka raha tiatsika hivoatra raha tenatena androsika ao anatin'ny resaka hoe fampandrosoana iraisana de mino aho fa fipetrahany eo ambony latabatra sy fampiarana zay fampiarana indrindraindrindra fa tsy mijanona fotsiny amin'ilay firesahany eo ambony latabatra satria efa miezaka daholo zany ny tsirairay raha azoko tsara eto ambony eto amin'ity resaka sy tafatafa ataontsika androany ity a fa tsisy tanjona tena hoe iarahana angamba no sy ombonana no tena azo tsapahitanana zay angambany. Efa miezaka daholo ny tsirairay raha neto ambonyity plateau ity ro raha misetra tsirairay ampy fe izay ezaka ataony tsirairay izay a manahoana ny eo amin'ny sehatry ny fiarahamonina any nanefa fiarahamonina rehetrarehetra any a voaresaka teo ihany koa ny makasika izay tokony isiny ny fandrindrana ny asa amin'ny fampiatiana na ny fanabiazana na fampidirana ireo olona tratra ny fahasembanana izay aiza ho ay izay fandrindrana izay ho anareo eo anevo ny ministeran'ny mponina manokana. Mahakasika ny izay fampiatiana araka ny resan'ny monsieur Abrahama zay ny eo anivo ministera mponina manokana zany zao a de efa manao an'ilay projet de loi ny 87-044 ny droit des personnes handicapées zay efa tokony ho atolotra amin'ny session manaraka io moa zany le izy a fa efa en cours izy zany zao ny fanatanterahana azy mba hifanaraka amin'ilay convention relative au droit des personnes handicapées nisy ny avitsika tamin'ny 2015
izay tokony ananantsika eto Madagasikara engagement manokana zany ny atatarana izay lalana izay dia efa misy fiarahamiasa ny eritreretina zany mba hafahana zany matanteraka an'izay lalana izay amin'izao fotoana izao misy atelier de concertation ho tanterahana ho iarahana amin'ireo mpisehitra rehetra eo amin'ny olona manao fahasembanana ho atao mba hafahana zany sitraka hoe inona marina ny tena olona ny ireo olona manana fahasembanana ary ny sehatra rehetra zany dia tokony ho tafiditra ao anatin'ilay izy tsy vitan'ny ministera mponina irery a fa ny mpisehatra rehetra na ny ao anatin'ny fanjakana misy ihany koa ny avany amin'ny ataontsika hoe ny education ny santé a sy ny sehatra hafa akoatran'izay izay misehatra momba ny fahasembanana manokana misy artikla maromaro moa zany ao anatin'ilay 97044 zay efa ataontsika hoe ny safoana tsy dia mifanaraka intsony amin'ilay réalité existante amin'izao fotoana izao dia izay ny antony hoe tokony isy an'izay olaniana zany izay lalàna projet de loi ho atao izay a mahakasika ny olona maso fahasembanana manokana mba hafahan'zareo zany misitraka ny resaka fampananana asa na ihany koa amin'ny resaka rehetra zany na transport araka ny teneniny madame Fanjara Zakabona teo anisan'ny olona na lehibe ny resaka transport a eto amintsika zao tsisy bus angamba amiko tsisy bus mana mitondra olona maro fahasembanana manokana misy an'ilay hoe seza voatokana na ohatra zany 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 dia efa anisany a nefa zany voasoratra ao anatin'ny lalàna 97044 hoe tokony omenina anina manokana zareo olona manao fahasembanana na ny vehivavy bevoka na ny olona soky olona zany tiako tenenina ho an'ny humanité inclusion manokana zao a ny zava-misy manko aloha tsorona fa rehefa andro anankiray na anankiroa na anankitelo isataona dia tadiditsika hoe ay misy ka izany olona manana fahasembanana izany fa rehefa tena ao anatin'ny fiainana andavanandro any dia somary adinidiny zany fa rehefa tonga ny andro voalohan'ny volana mai na ohatra n'izany dia eo tsika vao matadidy daholo hoe ay misy an'izany ho an'ny humanité inclusion ve mandeha araka ny afainganam-pandeha araka ny tokony ho izy izay fandraisana andraikitry ny rehetra izay amin'izay fampiatiana na fanabiazana andraisahako teo a na ihany koa ny eo amin'ny sehatry ny asa ny valiteriko tsy mamely na manana fa tena fanehokevitra ny resana anazy tamin'ny 25 septembre 2007 no nisoniavy ao Madagasikara ny convention le nyresahana teo le CRDPH efa tany amin'ny 2007 zany tsika io miresaka dia le avril 2015 ny décret a ratification la CRDPH no mivoaka rehefa zay a dia juin 2015 io tsika tamin'ny juin 2015 tsika officiellement zany tao anatiny isan'ireo firenena mampiatra ny CRDPH larina fa dimampolo amin'nyzato isika tamin'ny firenena rehetrarehetra ny firenerehetra zay nanosonina io zany a raha ny fandrosony dia efa somary lasa lavidavitra daholo ny rehetrarehetra tsika zany zao a atreo amin'ny 2015 efa direction mantsy ny handicap teo anivon'ny population raha mpatsahivitsika rehefa niovany fitondrana ary mety tahotra ny anahy a mety tahotra ny anahy hoe la fifampitohizan'ny fitondrana continuité satria tamin'ny 2018 rehefa mifandimby dia efa nisy projet de loi anakiray efa vita mihitsy ny tao tamin'izay fotoana izay efa projet de loi efa vonona ho atolotra nefa nangina tanteraka ilay dossier ary raha tsy diso a service zao ny handicap division mihitsy ny ary satria mitambatra amin'ny service zokiol ny service de l'handicap izy eo amin'nyivon'ny population ny fijery zany ao anatin'ilay izy a mandroso isika fa mila tosika ny fifampitohizana eo amin'ny fifampindimbiasana satria azoko tsara hoe eo amin'ny setra asam-panjakana ifandimbiasana io toerana io fa misy zavatra mila mandroso kokoa zany tsika ao anatiny satria mbola
teotsika. Faly azany androany satria ho avy ilay a atrikasa iarahana midinika ahafahana manolotra n'ilay a projet de loi amin'ny session manaraka. Tena raha mitodika amin'ireo namako niaraka ny teto tamin'ny 3 décembre a dia mety hifandombery zay satria tena izany zavatra andrasanay amin'izao. Io lalàna io ny antony reto avy ny akony. Tsy gaga raha ohatra ka natao ny fanisipanitsiana ny code de travail raha tsy tena voaresaka ny inclusion. Ny antony lay lalàna fototra mifehy ny miresaka ny olona trapasembanana mbola 94044 ihany izy aloha hatramin'izao ary ny CRDPH mbola tsy tenu en considération ao anatiny. Any ka ity lalàna iray izay ho atolotra antsika ty zany zao interministériel mantsinyio ho voakasika an'io daholo ministera rehetrarehetra ao arinan'izao ary tena mampirisika raha ohatra ka misy fifanetana sy fanetana avy aty aminay a tena mahazoto izahay. Etseho ny sehetra rehetrarehetra andao androso miandry an'io ny olona trapasembana satria io lay filana fototra zao ahafahany orinasa ny secteur privé mahafantatra inona miandry azy. Suite ao anatin'ilay convention ny misy anjara andraikitra isaka ministère communication zany zao manana andraikitra amin'ny hoe ny fampifantarana ny olona rehetrarehetra makasika ny convention relative au droit des personnes handicapées. Firy ny orinasa tsy miankina nandray izay information zay tao anatiny izay a fotoana 2015 ny resako farany teo. Inona avy mijery tele ihany a mijery TVM mijery ihany ny fandarana tokana momba ny olona trapasembanana ary sady fangatanany anay eto ny foanana foana fandarana tokana atao amin'ny TVM ho an'ny olona trapasembanana zay sehatra anankiray ahafahany tsy miankina ny mpampiasa ny olona rehetra mandray information mba ny olona trapasembanana foana io zany zao. Tsisy tsoa ny fandarana io fandarana hafa ny hitantsika amin'ny programman'ny TVM CRNM amin'izao beneficiairenay any faritra atsimo mampatsiahanay zay tsy nafantatra hoe foana le izy fa izy mampatsiahanay any amin'ny faritra atsimo any amin'ny tena lavitra indrindra any no mampatsiahanay tsy misy tsomo le fandarana hoe dia tena mitodika amin'ny ministera sy ny interministériel va eto no tiana resahana amin'le vitesse mety tsy mitovy a satria tsy maritaratsika amin'ny resaka campagne vulgarisation sensibilisation makasika ny CRDPH lay raha miresaka amin'ny olona trapasembanana aloha dia tiany atao hoe baiboly ny olona trapasembanana tonga dia zay mihitsy no resahana ay ny baiboly satria tia ny fantany. Amezako ny teniko ireo a izahay manana fahasembanana zay no ilazaiko azy tsy mitaky ary tiako be lay voambolana nampiasany namana anakirepisehitra tamin'ny herinandro vao tamin'ny herinandro iny zavatra roa no tsy angatahako amin'ny olona pitie tsy hoe mampalahelo izay olona trapasembanana ka mba recruteo zay mba omeo asa omeo asa izay te ho competitif ohatra ny olona rehetrarehetra koa zay ary zay ny antony mahatonga anay mianatra eny université miezaka manao fifananaraka asa satria te ho competitif zay. Faharoa amin'ny fitiavana mampalahelo izay ka mba tiavo zay fa te ho mendrika la dignité satria te anana an'la dignité zany ny olona trapasembanana. Raha misy zany ny fitakiny mpisehatra sy ny anina dia ny voahany io lalàna io satria ny zavatra takiny tsy hoe mahoneny izay fa ny zonay ampiarina. Ary raha miresaka an'la accessibilité teo misy accessibilité sy ny loi incitatif zony le izy fa tsy hoe faveur zo le izy fa tsy faveur hoe anaovy traitement de faveur zay satria manana handicap tsy traitement de faveur ny ilain'ny olona trapasembanana fa ohatra ny hoe raha mampiasa vehivavy bevoka dia mahazo aménagement ny vehivavy bevoka raha manao allaitement izy a dia mahazo aménagement sy droit c'est un droit mais pas faveur nefa tsy amenan'zareo le zozay indrindra zany zao sarotra ny anomena azy andizy satria le lalàna ara ty mbola hodinitsika afaka efa miandry daty a io matsy atao tsaiko ato hoe roviana fa hiakatra avy any Toamasina amonjy an'io fotsiny amin'ny volana mai zao zao ny session manaraka ny parlementaire raha vehivavy ny ampiasaina
dia rano orinasa rehetra manaiky zany zoan'ny vehivavy zany zoan'ny vehivavy ny aletement mahazo amena azomoana horaira izy tsy faveur zany ary na ny droit de congé ny misy akony any amin'ny kitapom-bolan'ny orinasa zany rehefa congé de maternité ka eto zany tena mitodika amin'ny fanjakana izay ny cohérence zao zavatra resantsika zao misy directive satria any fanjakana manao coordination rehetrarehetra rehefa tsy mipetraka ny cohérence avy amin'le fomba hitondranantsika manontolo mihitsy dia sahirana anaty amin'ny secteur privé inona ary no ataony zany zao raha misy ny mesure incitatif apetraka ho an'ny firenena sasany ane zao raha manana effectif 20 a dia zay ny mesure apetrany farafakeliny mba olona ray ny manana fahasembanana ao anatin'ny effectif raha ndray ohatra tsika atao amin'ny TV plus firy ny effectif ny mpiasa ato dia farafakeliny ray isaka ny 20 isan'olona ny olona manana fahasembanana ao anatin'ny effectifany fa en contrepartie misy aménagement omeny fanjakana allègement omeny ao anatin'le izy dia ny any amin'ny fiscalité dimisanjato zany manao kajitsika tsotsotra efatra hatramin'ny dimisanjato eo ohatra ny anankiray faharoa tena tonga soa mihitsy satria tsy ampy mifampafantarana antsika inona ny zavatra efa misy ary eto mitodika amin'ny ministeran'ny communication ihany koa ao anatin'la izy fahafantarana hoe ny dispositif efa misy an'la convention de florence zay misitraka an'izany tsika à travers ny unesco izay manome exonération amin'ny douane io ao amin'ny sitany douane ny nahitako an'izay mbola vo tierinandro tia ny nahitan'izay dia mipetraka ao a fa rehefa mampiditra entana materiel natao ho an'ny olona jamba sy ny olona manana fahasembanantsika dia misitraka exonération ireo tsy ampy mifampafantarana ireo a dispositif efa misy ary ny dispositif efa misy tsy la décret d'application tsy ampy hanery rehefa tsisy mantsiny dia facultatif daholo ny fampiarana ny rehetrarehetra ny ambiny tsika amin'ny centre indray satria narahantsika teo zao a misy efa nivoaka teo aminareo a ny ofana nanaraka fiofanana ataony anatin'ny ivitoerana fiofanana ampy ve ny fanarahana an'ireo ny voaka rehefa avy eo a amin'ny suivi zany tiako resana raha atao amin'ny teny frantsay ino mako izy zao a narahan'ny humanité inclusion izy teo dia narahantsika ohatra n'iny mety any amin'ny firy isanjato any mety manana antotanisana tarimarika ve nareo hoe firy ny tena naomby firy ny tena tafiditra eo amin'ny sehatry ny asa amin'ireo olona ny ofana teo anivo ny ivitoerana misy anareo ia ty iverina kely aloha vitivity alohan'ny atongavako amin'izay amin'ny resaka hoe fitaovana teo ny centre zany a amin'izao fotoana zao a resaka pareillage dia afaka manao ny teny moa teo madamaponza razakabona hoe mila fauteuil roulant biki efa vita ao amin'ny centre zany raha ohatra ka misy mila dia afaka manao aloha ny centre fa tsy de voatery hoe anafatra tsy voatery tsy misakana ny fanafarana fa ao amin'ny centre zany amin'izao zany a efa mavita an'ireo appareil adapté reo na biki na canne blanche na fauteuil izany tsara mba fantarina kely aiza hoe zay moa misy anareo satria betsaka ny antamako rehefa aveo aiza moa misy an'le centre raha ohatra ka ti anantona anareo zany ny centre zany a dia ny ampandrinomby eo ampandrinomby tsaronenana no misy anay amin'izao fotoana izao mbany ministeran'ny environnement eo a lalana makany amin'ny midina ohatrany ho any andraisoro iny dia eo zany misy anay afaka manatona ny rehetrarehetra na ny olona manana fahasembanana na zay atao ampanao fitaovana araka ny lazaiko izay izany amin'ny lafin'ny fantenany monsieur Abrahama teo a ny zay zany ndratra ny telo taona teo zany ny tena hoe aloha hifatoka amin'izay fa tsy hoe anofana fotsiny sisa satria tany amin'le lazaiko teo hoe fanofanana di vita atio le izy fa telo taona teo zany zay a efa nanomboka dia manana personnel amin'izao a ataonay conseiller en insertion et orientation zay ny asany dia mitady stage mitady asa
inona vaovao any amin'ny entreprise any miserasera zany ny ataony io any amin'ny entreprise izay fotsiny no asany nataony dia nandritra an'izay telo taona izay zany dia nisy ohatra ny vokatsoa aloha fa mbola vitsy ny voaray donc eo amin'ny dimy na enina isanjato ny mpiofana zany no tafiditra dia matetika moa zany a araka ny iafisalina ireny a amin'ny ouvrage bois sy ny coupe couture aloha amin'izao ny zone franche no ahitanay inona moa ahafahana hoe mandray ankizy dia eo amin'ny resaka informatika opérateur de saisie anareo ny tiako dia efa manao suivi zany zay amin'izao nitra ny telo taona dia mivary eo fa amin'ny ny orinasa aloha mbola tsy de tena maharisika ny sakana lehibe ihany koa hoe araka ny constat hitanay hoe le charge ohatra ny hoe raha vao misy olona mana fahasembanana zany hiditra ao anatina orinasa anankiray a dia izy vesatra zay misy fetraikany tsy azo amenatsiny an'izanizy a mety hoe izy fiatraikina any amin'ny productivité ohatran'izay zany tsy ampy le fampifantarana hoe rehefa manana traikifa le olona mana fahasembanana dia ohatra ny hitantsika tamin'ny oronatsary teo a tena mifatoko izy rehefa mahazo asa zay zany le anankiray hoe zarany ara nahazo asa de serio mavita asa tsara izy fa le lalana zay zany le lalana isin'le conseiller zay izy no intermédiaire satria ny olona mana fahasembanana koa zany a tsy mbola ampy an'izay le mosa le mila fampiazahana zany hoe aiatrika entretien iatrika hidirany asa mbola tsy ao mbola tsy tena ao loatra dia zay le mila tolotanana nataoko an'le ohatran'le hoe conseiller zay rehefa andeha ho any izy dia iny zany manoro anazy manao zay zatra tokony ataony miaraka aminy mba confiant kokoa izy andeha hiatrika fa le hoe andeha rery a efa zay le fanilikiliana alohany eo no mibahana voalohany eo amin'ny sainy dia zay zany le tsy hoe tsy afahany fa amin'izao zany efa misaotra ny entreprise aloha zay mandray a efa mitombo ozy za ny olona mana fahasembanana miditra any amin'ny entreprise tiako atsidika eto ihany koa hoe amin'ny resaka RSE ny responsabilité sociétale des entreprises taloha zany a zay zany ataonay atsisika ho ny fitenenana taloha hoe resaka tontolo iainana foana ny matetika noa nanompanany entreprise ny vola amin'ny izy a fa amin'izao fotoana izao a tokony afaka tafiditra satria inona moa resaka sosialy ihanyny zay averiny amin'ny vahoaka dia ny olona mana fahasembanana zany tafiditra tsara ao anatin'izay ihany koa amin'izay hoe responsabilité misy efa manao no hitanay zany a amin'izay lafin'izay dia misaotra azy ireo ary manentana andreo zay mbola tsy vonona fa araky ny hitantsika teo hoe rehefa manana traikefa ohatra ny olona rehetra ny olona mana fahasembanana dia afaka manao ny asa aleo amin'ny fitoerana manokana dia amin'ny akamin'ny atsasany manila mihoatra ary ny dia olona mana fahasembanana no miara-miasa aminay ao fampitoy amin'izay nambarany ita lay izay dia anaraka ity fanadadiana manaraka ity isika ny humanité et inclusion dia sarypiaro amin'ny fiampiatsianany olona manana fahasembanana ary resy lahatra fa tsy latsa-danja amin'ny olona rehetra izy ireo eo amin'ny sehatra rehetra misy azy tantarany rajo fetry sondimy ny aina ray mpianakaviana iray dimy amby efapolo taona manambady ary mananjanaka teny no tsy ny humanité et inclusion asongadina mba ho fitaratra ho an'ireo olona manana fahasembanana za zany a sembana ara-batana zany hoe voampolio dia ny tongotro anankiroa no tsy afaka mandeha tamin'ny fahefa taonako tsy nanaiky okivy nefa ny fianakaviany dimy ny aina manoloana ny fahasembanany zanany
ary niezaka trany ny karba olana ny tsabonazy fony izy mbola kely. Izy moa izany mbola kely dia efa tany amin'ny centre de rééducation motrice tany Antsirabe satria mbola kely telo taona izy ny tratran'io aretina io. Nobeazina olombanina tokoa idiminy aina ary ny fotsikelikely tao aminy fitiavana fanamby ka nanampy azy indrindra izany tamin'ny fanomanana ny hoaviny. Ny tombony tsapako amin'ny ananako amin'ny hafa izany a dia izahako manao zavatra amin'ny fo ary manao zavatra tsara foana izany, mametraka tanjona ho anahy manokana izany a, ohatrany karazana défi izany amin'ilay zavatra ataoko io a. Tsy dia miandry hoe baiko na ohatra izany fa tonga dia matsapa an'izay izany ahako. Ary izy a dia manana fikirizana mihitsy rehefa misy zavatra tiano atao a, dia tena tsy maintsy vitany iny tanterany iny. Vokatry ny fanomanan'ny fianakaviany sy ny toetra tia miatrika dia navita ny fianarana noran-tovony izy ary tsy nitady asa fa niasa no nitady azy. Dia voavita mihitsy moa izany ny fianarana dia niasa tamina société de bâtiment anankiray izay a, tsy nitady asa fa tonga dia natsona izany tamin'ilay io asa akeo tamin'ny 2000 jusqu'à 2008 a izany niasa tao amin'io fasaha io. Nametraka tanjona izy ary tsy manaiky raha tsy tratran'izany. Ny fifaneraserany tamin'ireo olona misehatra eo amin'ny tontolon'ny asa tiany ivelarana dia anisany nanampy azy tamin'ny fivoarana arakasa. Namana ihany izany niantso anahy hoe misy asa mety amiko ary dia ary dia izy no niantso anahy hoe hiara hiasa any amin'n'ola orinasa iasako amin'izao io. Rehefa miasa dia olona vonika nome ny fahaiza-manao ny manontolo raha idiminy aina ary tsy mitaraitana miepaka. Ny fikarohana sy fandrosoana vahaolana no tena anisany itiavan'ny asany ka tena mandiso tanteraka ny fiheverana fa tsy afaka mitondra ny anjara birikiny eo amin'ny sehatry ny asany olona manana fahasembanana. Izao iasako izao io izany resaka mamoaka entana any amin'ny douane sy ohatra izany, transitaire moa fahalalan'olona anazy izany, commissionnaire en douane dia responsable administrative financier a izany ao amin'izao a, dia izay koa no niasako voalohany tamin'ny taona roa arivo. Tsy tojo fanilikiliana satria tonga dia voaraisoma tsara mihitsy izany tamin'ireo asa nataoko ireo fa mitsara ivelany ny olona izany a, mety eritreritra izy hoe enta-mavesatra ho anazy raha mandray n'iny olona iny izany, mety lasa isy engagement hafa ho na mety hoe manatara an'ilay asa fa tsy niainako ilay izy say niainan'ny namana. Ho fitsinjovana andimy ny aina dia nanapa-kevitra ny orinasa mampiasa azy anaovany firafitry ny ao anatin'ny fiarany hifanaraka amin'ny fahasembanany. Tojo nitandrify azy izy teo amin'ny sehatry ny asa ka nandray anjara feno tamin'ny fanamevana nandray aman-dreniny ary nonitrakefa izay azony dia tonga mpandraharaha ihany koa izy ankehitriny. Dia mba nanana projet koa izany izay mivady nanomboka tamin'ny 2018 nanokatra resto snack karaoke izay, dia izaho izany ny gérant izay restaurant izay, dia mivadiko moa izany ny chef any. Anisany mba hoe reharehanay koa izany izay hoe mba olona manana fahasembanana tsy mipetraka fotsiny amin'izao fa miezaka. Tena nanamaivana mihitsy misy fizarahana eo amin'ny ara-bolana any amin'ny zavatra rehetra atao trano na didy na inona, dia tena misy fiatraikany tsara taminay ny fiasana. Tsy sakana velivelo amin'ny mpampiasa azy ny fandraisana andiminy aina ho isan'ny mpiasa amin'ny tany andraikitra ambony ao aminy. Mbola maro nefa ireo tompony orinasa sy mpiandraikitry ny fandraisana mpiasa ny mbola matahotra sy miahiahy ka manilikilika ny olona manana fahasembanana tonga mandondomba ravarana hitady asa ao aminy. Torohevitra tsotra no haroso andiminy ainany amin'izany ka inoany fa afaka manova ny fomba fijerin'izy ireo ny olona manana fahasembanana eo amin'ny sehatry ny asa. Misy ny atao hoe période d'essai izany, fanaon'ny orinasa izany, jerevo amin'iny ny valeur an'ilay ankizy a, asa raiso izy anao essai na ohatra izany na mangala référence manontany. Madagascar, toujours vouloir plus. Izao andro izay manamarika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny asa manakasina tokoa mantsy ny asa satria dia akoatra ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana ny firenena azy dia ny asa no amelomana ny tokantrano sy ny vady aman-janaka. Mendry fiderana avokoa noho izany ny mpiasa malagasy rehetra satria dia
mitondra ny anjara brikiny eo amin'ny fiaramonina sy eo amin'ny fianapireneny. Koa miarahaba sy mankahery ny malagasy rehetra amin'ny asa izay iantsoroany andavanandro ny tenako anio. Zava-dehibe amiko ny mifampitafa aminareo anio amin'izao andro iraisam-pirenena ho an'ny asa izao. Satria iara-malala ny fotoatsarotra izay nolalova ny firenena nandritra izay rotoana lasa izay noho ny fiatrehana ny valanaretina COVID-19 ary voniarin-doko kely isika dia nandalo indray ireo rivodoza inefatra ny fanesy sy mahery vaika nandalo teto amin'ny firenena. Ary ankehitriny dia miatrika indray ny fiantraikan'ny krizy maneran-tany vokatry ny ady.